Tafiditra ao anatin'ny fampianarana ny fiara-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny siatra tsy miankana na ny partenariat public privé ny fanaovan-tsiny ny fiara-miasa teo amin'ny Banque BOA Madagasikara sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny maraina teo. Ny tanjona dia ny hitsinjovana hatrany ny mpiasan'ny ministera izay anisan'ireo fototra iorenan'ny rafitry ny fahasalamam-bahoaka. Tolotra folo no iopanan'ny fiara-miasa eo amin'ny Banque BOA Madagasikara sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fifanarahana izay vita soniny maraina teo tetsy Ambohidahy. Ny ao anatin'izany convention izany dia manolotra manokana ho an'ny mpiasan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny BOA tolotra anankifolo ao anatin'ny ataontsika hoe abonnement anankiray. Tolotra folo miaraka amin'ny tahana zana-bola izay nojerena manokana ho sahazan'ny mpiasan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Ary izany fanatsarana tahan'ny zana-bola izany dia ampianina amin'ireo fampindramam-bola rehetra izay azon'ny BOA atao vitsivitsy nosinganiko, ny famatsiana ny fidiran'ny mpianatra, ny famatsiana ny raharaha mpianakaviana isan-karazany, ny famatsiana ny olana izay mety hitranga mpirevaolana, ny famatsiana ny kojakoja andavanandro, ary ny farany indrindra nefa ny lehibe indrindra dia ny fampindramam-bola ho amin'ny fanorenana na fanamboarana akany trano fonenana. Ataonay hoe PIA no anarany, prêt immobilier akany. Marihana fa misy 80 ireo masivon'ny BOA manerana ny faritra 12 amin'izao fotoan'izao ary mitovy avokoa ny kalitaon'ny tolotra sy ny asa. Ny BOA moa dia mamady vola ihany koa ireo orinasa anorina ny trano. Misy ihany koa ny fondation BOA Madagasikara Ratsiaivina izay miara-miasa amin'ny service onkologia ny hôpitaly Ravoangy Andrenavalona ohatra. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia nanoritsoritra ny mahazava-dehibe ny fanamafisana ny rafitry ny fahasalamana isan'ambaratongany. Dia tena zava-dehibe ho anay atao ny ministeran'ny fahasalamana ilay atao hoe ressources humaines, na ny maha-olona na ny olombelona hiasa amin'ireny toerana ireny. Ary dia tena tsy mikely solika tokoa izay karakara amin'izany lafiny sosialy, lafiny mpiasa zany atao ny ministeran'ny fahasalamana. Ary zany raha teo ny antony tsy misalasalaana mihitsy miaraka amin'ireto mpiara-mambonantoka mahafantako reto. Izao fiara-miasa izao dia fanombohana mba hananganana ny village de la santé ary famatsim-bola ho an'ny mpiasan'ny ministeran'ny fahasalamana.